tetikasa akoho anakahy ity tompoko a, dia ny eritreritro mba entiko hampiezaka ny hampitombo ny akoho ompiako a, dia mba hanatsarako bebe kokoa ny fari-piainako sy ny mpiara-belona amiko. 300 izy taloha isaky ny tapa-bolana, dia izao izao izany nahazo an'io tetikasa io aho. Tafakatra 1000 izao ny akoho ataoko amin'izao. Mitombo ny olona, tsy maintsy mampitombo olona miasa satria tsy araka dia tsy maintsy mba hanampivoatra ny hanome asa ny olona koa izany e. Izay efa zatra, efa ela nanaovana an'io, efa nanao foana izany taloha. Dia efa betsaka koa ny olona maka ny entana vokarinay, mbola ho azo ampitomboina satria raha ny fahitako azy mbola tsy ampy betsaka mihitsy ny akoho, ny olona mitady akoho aminay izany an, tsy ampy izany ny akoho ompianay.